tsika zao dia irany Aina Cook ny lohateny tsy hanapataperana avy amin'ny album avoaka tamin'ny 2007 ny soratany Donna Rasamanana. Tonalité ny intro dia A majeur ny tendrena fa ohatran'izao ny fitendrena azy. Ok, tendrena intro très bien. Zany midina miakatra de mitendry indroa ny corde 5-4 de rehefa miakatra de midina de miakatra. Aseho koa le flash manoro anao inona rehefa hoana miakatra de rehefa hoana midina, zany hoe ohatran'izao rehefa atao moramora le izy. De rehefa avy eo misy ohatran'izao ndray iny e miakatra de tendrena indroa le corde 5-4 ndray de rehefa eo midina de miakatra de midina, zany hoe le midina sy le miakatra sy midina iny zany mandeha indroa reveo a faranana midina. Ok, aperako daholo izy roa. Ok, zay ny voaloha de reveo a zay. Ok, de reveo mankany amin'ny tonony. De ny tonony a mampiasa ny izay fomba fitendry ny tanana droite zany fa misy mesure anakiray fotsiny mahasamihafa anazy. De ohatran'izao le izy teo A majeur zao ny edmon le tonony na de mbola zazao de rehefa makato amin'ny C dièse mineur de ohatran'izao ny fitendry anazy, zany hoe midina miakatra midina miakatra midiny indroa de miakatra indroa de rehefa avy eo makato amin'ny C dièse mineur de ohatran'izao iny a indroa corde 5-4 zany hoe de rehefa eo miakatra de rehefa eo midina de rehefa eo miakatra ndray zay. Jereo tsara le diagramme iny de ohatran'izay daholo ny fomba fitendry ny tanana droite hatramin'ny hatramin'ny farany hatramin'ny akamaroan'le hira, zany hoe mitendry indroa aloha ianao. Ok, midina miakatra midina de rehefa avy eo mifindra corde ianao de mitendry corde 5-4 indroa de rehefa eo miakatra de rehefa eo midina de rehefa eo miakatra. Ok, jereo le flash loha reverna A majeur na de mbola zazao de eo amle C dièse mineur. Ok, de rehefa eo makany amle F dièse mineur tanao midina miakatra midina miakatra de rehefa eo ny fary tsaina eo amle tsaina E majeur de rehefa eo A majeur de rehefa ampiarahana le izy manaohatra an'izao. Ok, zany hoe eo amin'le F dièse mineur ianao a tendry an'le hoe midina miakatra midina miakatra de rehefa eo eo amin'ny eo majeur ianao mitendry an'le ok corde 5-4 iny tendreny indroa de miakatra de rehefa hidina ianao makany A majeur de miakatra mbola A majeur. Ok, ok, afaka atao bara ohatran'izao na ohatran'izao mety daholo zay de mitohy indray D majeur. Ok, sady mahalala. Ok,
C dièse mineur, dérivé makany amin'ny B mineur. OK. Téléphone. Corde voulue transé dérivé E majeur. C'est. Alors les flèches. Dès verna daholo ndray izay. OK. Raha manahirana mitendry anazy ohatran'izay dia izay fomba azahoana anazy aloha ny amin'ny maha-debutant anao no anaovy azy. Dia rehefa avy eo a, rehefa mezatra ianao a, dia mitovy amin'ilay original ihany fitendry anazy. Na zara mitendry anazy tsy afaka nihira fa ohatra ny sahirana nihira an'ilay hira sady hoe nitendry. Fa mino fa betsaka n'olona afaka sady mitendry an'ity mihira anazy. OK. Dia rehefa avy eo makany amin'ny couple faharoa amin'ilay tony iny izy a, mitovy daholo. Fiainana tsy mora. Ny fomba fitendry mitovy ihany. Dia tsy maintsy hisy poena. Ny fadina kosa C dièse mineur. Ny misarika saranga. Dia eto amin'ny saranga E sus 4 alohany. Dia izay vao E majeur. Dia E sus 4 ianao a. Manao an'izao. OK. 1, 2, miakatra. Dia izay vao makany amin'ny E majeur. Dia amin'ny E majeur zany ianao. Milina dia miakatra. Dia rehefa avy eo makany amin'ny fiverenana. Dia eo amin'ny fiverenana mitovy ihany ny fomba fitendry anazy. Eo amin'ilay ny masoandro F dièse mineur. Ny masoandro D majeur. OK. Dia rehefa avy eo makany amin'ny C dièse mineur. F dièse mineur. Ny fomba fitendry mitovy ihany. OK. Dia rehefa avy eo a, eo amin'ilay ny tarany nataony manerana. Ny tarany nataony manerana. Eo ianao satria B mineur ihany no tendrena amin'iny. Dia tendrenao daholo ilay fomba fitendry teo a fa mijanona eo amin'ny B mineur ny tanana. Izany hoe. OK. Dia rehefa avy eo isam-baravarana E majeur. OK. Isam-baravarana. Dia rehefa avy eo miverina daholo indray izy rehetrarehetra izay. Tsy nisy tafinitsikiny nyandarana tiome. Ny azavana nataony tsy verana tsy ara-pataperana. OK. Dia iny a tsy asiana ilay rehefa eo amin'ilay tsy ara-pataperana fa atao an'izay fotsiny. OK. Midina miakatra miakatra dia midina. Izay. Dia rehefa tapo izay makany amin'ilay solo misioka iny izy a ny fomba fitendry mitovy foana. A majeur ny atombo anazy. OK. Dia rehefa avy eo makany amin'ny E majeur. Dia rehefa avy eo a rehefa tapo izay makaty amin'ny quatrième case C dièse mineur. Dia iny a tazomina mesure anankiroa iny a dia izany hoe tendrenao tanteraka ilay fomba fitendry teo. OK. Dia rehefa avy eo a tapo izay makany amin'ny B mineur eto amin'ny deuxième case. OK. Dia tapitra izay a makany amin'ny F dièse mineur mijanona eto amin'ny deuxième case ihany. OK. Dia rehefa eo E sus 4 farany ana E majeur. Dia eo a eo amin'ny E sus 4 ianao a. Dia rehefa miakatra iny ianao a esorina amin'izay ilay akikely ity dia lasa E majeur. Dia miverina indroa iny solo fandroana iny solo iny a dia rehefa avy eo mitohy ilay hira dia mitovy daholo ny akôro toniny a dia rehefa eo miverina fiverenana. Dia miverina indray ilay solo iny a dia rehefa eo tapitra ilay hira. Rehefa tapitra ilay hira rehefa tapitra ny E majeur dia farana anao A majeur. Dia izay dia mifarana ilay hira. Eny ery aloha fa dia mazotoa e.